Uyani rolora tsirak kamaneta na nireo tantsapy sehatra amin'ny lavanily izy ijoro itondra nireo lavanila tsilafo eny amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ao sava miendrika raha zavatra tsy masy lanto raha Samuelson tsy mbola nivoaka hatramin'izao ny fahazondalana anondrana lavanila na ny agrément kanefa efa nanomboka ho maly fitotro zolay ny taom-piotazana lavanila ho ny solombavam-bahoaka rolora tsiraka androany efa manomboka zao ny fividianana lavanila nefa ny agrément mbola tsy solana azo na nakiray a zany hoe ianao zany andeha vidy entana amina miliara efa tsy fantatra ao ianao na rapitso mahazo manondrana na tsy mahazo manondrana zay zany le teneniko lava amin'ny monsieur le premier ministre hoe miasa io gouvernement io kanefany midona mirindrina lava satria mifanapa-kevitra raisiny a dia tsy mandeha amin'ny laony mamotika ny toekarena mandainga ny ministry ny varotra raha milaza fa voazany fametrahana ny vidiny lavanila farany ambany ho $500 eo amin'ny tsena iraisam-pireneny ho ireo loratsiraka misy mantso izy ireo mpanondrana lavanila mahazo alalana no mahazo manondrana lavanila hatramin'ny $60 ny kilao ny teniny ministra hoe $250 le kilo raha zany ianao tsy mahazo mandefa kanefa ny ministra ihany Edgar Razafindrava no manome autorisation entreprise betsaka dia manondrana misy manondrana $61 le kilo misy $101 le kilo misy zero mitablory $164 le kilo quality max zao a manondrana $164 le kilo a io quality max io a société ny vanon zany anarany a io zany a tampoko dia mahazo agrément mahazo $4 isaky ny kilao ny ministra Edgar Razafindrava amin'ireo mpandraraha afaka mivarotra latsaky ny $50 ireo ho ireo loratsiraka ary na enao monsieur Edgar Razafindrava hoe mandray ianao a $4 par kilo amin'ireo olona reo a dia afaka mandefa zareo reo olona reo tsy afaka nanao exportation mihitsy a raha tsy nisy autorisation avy amin'ny ministre ny commerce donc mila mamaly ministre ny commerce hoe inona dolara eny anarana société reny a zay ankaiky ny fitondrana nahazo agrément nefa volona vao tamin'ny taona lasa vao nanomboka nanao lavanila zara raha mampiditra $200 arak'izany madagasikara amin'izao fotoana izao taorian'ny fanapaha-kevitra amin'nyraisi ny gouvernement nametraka ny vidiny lavanila ho ny solombavam-bahoaka ny tomasina voalohany $700 million ny ampidirin'ny lavanila ankehitriny zara raha mampiditra $200 million satria misy stock na 1000 tonnes tsy lafo dia lasa krizy tanteraka ny lavanila inona mahatonga an'izay krizy zay de tsotra ny fanapa-kevitra raisin'ny gouvernement zay tsy ekeniny olona rehetra miasa mandindra ny lavanila raha tsy olona 4-5 angambany lasa betsaka ny any sava ny olona tsy anasa betsaka ny any sava mivarotra fananana mivarotra tany mivarotra hôtely mivarotra 4-4 zany zavatra mitranga tsy azo ekena zany analanjorofo mitovy amin'izany antsinanina mitovy amin'izany mitovy amin'izany vatovavy mitovy amin'izany fitsivinany namerina nanentana andreo tantsapy sehatra amin'ny lavanila ijoro hitondra nyo lavanila tsy lafo eny amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ho savaraka izany ny solombavam-bahoaka rolora-tsiraka feno ampimamba amin'izao fotoana izao ny sehatra ara-toekarena eto amin'ny firenena ho ihan'ny solombavam-bahoaka rolon ara-tsiraka ankoatra ny sehatry ny lidisy sy ny lavanila izay efa anjaka